Kolo FM manolotra ho anao. Voafatotry ny ozona. Tantara nosoratan'i Ranjahery Mayam. Ho velomin'i Rakoto, Faly. Miaraka amin'i Niravo Sofaniry. Mandry feo, Santa Ratovinarivo. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa, Djihad. Andro fahenina. Ah, miala tsiny aloha fa tsy afaka nanatrika ny adidy farany tokony natao tamin'ny fahalasanan'ny renin'i Lala etsy izay ah. Eh, tsy misy tsiny lesy fa misaotra. Ah, tsy mety manko raha tsy hifankahery letsy ah. Na dia hoe amin'ny maha mpinamana aza ve lesy dia tsy mba hifankahery kosa? Efa fantatro ny marina rehetra lesy e! Kanefa sanatria manohana ny fery nianjady tamin'ny lahy izao hahatongavako eto izao fa tsy mety lesy ny eritreritra na dia hoe nisy olana aza teo amintsika. Sady tsy tiako koa lesy ny hanao ampo tamin'izay zavatra lasa rehetra taloha ireny a! Ary tiako koa elah mba tsy hanana lolompo amiko letsy e! Reo lasa lesy aloha homba ny lasa. Ny fiainana koa moa mitohy foana. Rabôfy rahateo moa no efa maty. Tokony hibitaka zany, hifaly sy handihy satria tsy hita hanelingelina intsony izy. Nefa mahatsiaro manenina ihany e. Ary mametra-panontaniana foana hoe ho vitako ve miaina tsisy azy manomboka eto? Nisy famaliana be teo aminay mianaka omaly alina. Nanao fara-teny tamiko izy hoe. Tena leo tanteraka anao ary finaritra a! Arakaraky ny hoe nananarana anao ity no nahampiova anao hidingin-drambo tanteraka. Inona moa no tsy efa nataoko tato mba hampiova anao satria mba te hanana ny tsara aho e! Nisolo vaika anao tany am-ponja aho, nanaraka an'ireo sitraponao rehetra saingy indrisy, tsy nampihetsika ny volomasonao akory izany. Ankehitriny dia efa nao hatramin'ny nandatsaka ain'olona. Nasesika iza loatra ianao e! Ampy izay ry finaritra a! Ampy ny nieretako an'izay ditra vitanao an-taona maro izay. Tsy te hahita anao eto intsony aho rahampitso maraina. Mialà eto ary eto ary ny entakelinao. Mandehana any amin'izay hahafaty anao any. Enga anie ho tonga aminao ireo fijaliana ratsy indrindra ary ho zoniko tsy ho sambatra mandrakizay ianao na ho aiza na ho aiza. Na hianatsimo ianao na hianavaratra ianao na hiakandrefana ianao na hiatsinanana ianao. Antsoiko ho tonga aminao izany tody izany, hahatsapanao fa marary ny fon-dreny niteraka anao nefa nataonao tsinontsinona, indrindra fa ny aina misy vidiny nalatsakao. Tsy naleom-peo nanoloana an'izany ozona miraradraraka navoakan'ny vavan'i Neny izany. Vao nazava ratsy ny andro dia niarina teo am-pandriana indrisy lesy ry Njara. Vatana efa mihenjana fa mangatsiaka teo am-pandriana ny vataniko tao an'efitrano. Lasa lesy Rabofy a! Lasa tsy hiverina intsony. Aoka lesy izay a! Aoka izay fa ny maty efa tsy hiverina intsony lesy e! Mahaiza mandamin-tsaina fa inona intsony moa lesy no azo atao a! Tena voafatotra lesy e! A? Voafatotry ny olon-droa nataoko tsinontsinona. Indrisy, tsy te hiaina intsony ary Njara a! Fa ahoana aloha ity? Fa nanozona an'lah koa izany ry Fanamby e? Eny lesy a! Manaraka ahy foana aty, tsy mety afaka ato an-tsaiko mihitsy ny ozona nataony ahy. Mafy lesy ity ry Njara a! Tena mafy. Tsy ho afa-bela amin'izao ianao finaritra a! Raha mandà tsy ory an'io zanatsika io ianao dia ny tsinin'io zaza io sy za izay ataonao tsinontsinona no hanaloka ny androm-piainanao ary tsy hahita mangirana izany mihitsy ianao. Mifantsika tanteraka ato an-dohako daholo ny teny farany nataony io e. Zao letsy a, hevero ny amin'ny sisa, mahaiza ialahy mamindra. Tena fatotra sy vaovà mandrakizay ity mahazo an'lah ity a. Ny olana mantsy dia efa samy maty daholo ireo olona izay nanozona an'lah ireo a. Kanefa izy ireo ihany no afaka mamaha ny fatohana mangeja ny fiainan'lah. Fa tena tsy nampoiziko mihitsy kosa aloha ny nahavitan'lah an'izany habibiana mahatsiravina izany a. Dia tsy nisy fisalasalana kely akory ve lesy ialahy teo am-panatanterahana an'izany e? An? Aza ampahatsiahivina intsony lesy izany fa. Oh, ity raha finaritra. Efa nanenenako e. Aza latsaina fa efa mibaboka tamin'ny nataoko e. Dia tena tsy misy hevitra intsony tokoa ve lesy ny hamahana an'ireo fatotra mamatotra ireo? Izay izao no mba ilako torohevitra amin'lah. Ampio aho lesy ry zokinjara. Ka azao lesy ry finaritra. Misy olona mahay zavatra izay any an! Dia omeko an'lah ny adiresy misy azy. Lazao azy sao mba misy vahaolana ihany any aminy. Dia ento am-pinoana letsy a! Tsy misy zavatra tsy hain'Andriamanitra atao letsy raha finaritra a! Misaotra zoky Njara. Ity ny andro marina. Hum. Soa ihany aloha fa azoko androany izay tena ilaina e. Andro hafa indray mananona an'ireto tavela anaty lisitra ireto. Hum. Ary aleo mody amin'izay aloha sao dia ho tratra alina aty ka tsy hahazo bus intsony. Sady mety hisy hilaharana indray izao ny bus ao an. Tena ho tratra alina raha izao ka. Jerena monjy kelikely ity Analakely ity fa misy atao ihany rehefa miantsena. Voadidiko mihitsy izy teo fa mbola misy ihany ny entana tsy azo. Hum. Ohatray. Andraso hoe. I Finaritra ve tsy tazako itsy? Sa, sa mety mba olona misy itovizany endrika aminy fotsiny? Aleo tazaniko tsara ihany ka. Tsy mino ny saiko hoe i Finaritra ve dia ho lasa mpangataka sanatria? Tena tsy hitako aloha ny endriny amin'ity volombava be ity e. Io fa mitodiko ny adala. Ary mandinika be ahy lery fa tazany angamba aho. Aa, aleo mihitsy andanako iny ka. Oadray! Ary to, to lasa nitsoaka lery e! Tena tsy diso aho fa finaritra mihitsy le teo iny ka. Tena niafara tamin'izao kosa ve dia niafara amin'izao kosa ve raha finaritra? Ho jereko any iny izao dia izao ihany ka. Dia nankaiza ary izy teo e? Io iny. Finaritra! Finaritra ô! Ô le ty finaritra! Aza itsoahan'lah le tsy hafa i Njara ihany ty a! Finaritra! Ah, Njara! Fa, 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 fa Njara izy ianao a! Ah, ndray kosa lesy e, dia adinon'lah sahady ve e! Njara lesy ty a! Le akaman'lah ihany lesy e! Ah, i Njara? Eny lesy e! Elah tokoa ve letsy io? Eny hoa, za hoa ty! Andao aloha hiala eto fa tsy tsara ny miresaka eto letsy e! Andao aloha e! Raha mety ialahy dia andao any an-tranoko mihitsy lesy finaritra a! Ah, ka, ok izao ihany e! Tsy ho any aho e! Tsy ho any aho! Finaritra, andao moa letsy a! Aza dia manao an'io moa letsy fa andao a! Eto no mety amiko. Efa izao sisa lesy a! Menatr'olona aho. Azafady lesy fa lasa nampasiaka an'lah ny teniko teo a! Tena miala tsiny e! Ary aleo ary eto tsika no hiresaka raha izay no tian'lah atao e! Hono ary ty, efa ela ve zany no teto Analakely ohatran'izao ka? Ie, efa ela ka. Efa voaozona lesy aho. Ah, lesy e. Na ny eto noheveriko hangoraka aza tsy te handray ahy intsony. Ho aiza moa ny tena raha iliky ny olona e? Tsy aleo mangataka ohatran'izao. Ah, raha finaritra. Fa hono letsy e, fa tsy narahan'ny langa le torohevitra tamin'iny kosa e. Za zao mba nihevitra hoe efa niova be ny fiainan'lah taorian'iny fotoana nihaonantsika farany iny kosa anie e. Le adiresy ve? Ie. Efa tany lesy fa zao mbola hitan'lah zao ny fiainako a. Lesy de mangina no azo atao. Aa aza kivy lesy a. Any andro any volana mbola hisy maraina vaovao ny fiainana. Aa zao lesy no efa fiainako a. Aza tenenina amiko tsony ny ankoatran'izao. Hum tena efa mihariva ity ny andro letsy e. Tsy haiko izay ho fotoana hihaonantsika sy ialahy indray a. Ialahy ity a tsy mety ho any an-trano. Ka mba raisiko izy ity ho fanampiako an'lah. Kely dia kely nefa iny aloha fa iny no misy aty amiko e. Tsy maintsy hisakaka tsika fa mbola hilahatra bus aho io. Sady efa araka elah ihany lesy e. Misaotra lesy e. Elah zao no tena namako ka. Mankasitraka e. Dia tongava soa lesy e. Misaotra mampahery. Inoako lesy fa mbola eo ny tsika sy elah. Veloma mandra-pihaona dia mahereza raha finaritra. Veloma lesy zoky be Njara a. Dia mba vangivangio matetika e. Izao tokoa ny vokatry ny ozona tsy voavaha. Ny aina manan-kasina ary masina koa ny teny voavoaka ny vava. Faritra roa samihafa no mangeja ny finaritra ankehitriny ka sarotra ny hamaly efa toa na teo aza ny ezaka. Efa tsy voavaha intsony mihitsy e. Oay e, iny e misy biso malalaka ko. Tsara vintana kosa ialahy aloha e. Soa mba tsy be olona loatra ny lahatra kosa androany ko. Ah, isaorana anie ny Tompo. Tsy maintsy mbola hiverina mangy an'lah matetika aty aleha sy ny namako a. Namako foana lah na nisy aza ny olona teo amintsika. Efa namela an'lah ary inoako fa namela koa ialahy e. Mampahonena loatra izao toerana misy an'lah izao. Hitady vahaolana aho ho an'lah e. Mirary soa lesy raha finaritra. Narahinao finaritra teo ny fandaharanao niaraka tamin'i. Nickel, mpanjakan'ny fahadiovana. Kolo FM nanolotra ho anao. Voafatotry ny ozona. Tantara nosoratan'i Ranjahery Mayam. Novelomin'i Rakoto, Faly. Niaraka tamin'i Niravo, Sofaniry. Nandray feo, Sanda Ratovonarivo. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanantontosa, Djihad.